Vilany mitongilana. Ireo lalaon'ny tantara, Solofo, Hery, Tahiry, Eddy, Eva, Simonette ary Sahondra. Mandroso ramose a! Ie, mandroso mihitsy moa. Salama ve tompoko? Salama tsara. Monsieur Emile moa izy teo. Fantapantatro laza sy endrika fotsiny fa le anarana tsy dia tadidiko loatra hoe iza. Le bandy kely mpanampy anareo le hoe Ratovo iny no nahafantarako anao. Moa efa mifankalalala inteny ihany tsika, izany hoe za mahafantatra anao fa ianao tsy dia mahafantatra ahy e. Humm, tsika anie raha amin'ny alalana izany mpihavana ihany e. Mpihavana? Satria fantatrao i Bebe Ranoro? Bebe Ranoro lery Antsapanana? Ie. Dia ireny izany atao hoe bebe anay ihany. Dia raha ny fahafantarako anareo izao zafikelin'i Ngajo hono nareo? Ie. Ie. Ngajo le manan'omby ary inona ity izy? Atroka vato moa sa inona? Misimisy vato izay le izy fa tsy haiko ny tena anaran'le ambanivohitra. Akarorobato. Akarorobato. Ie. Ka ka ny dadabentsika izany mpirahalahy raha ny tena marina e. Efa hitanao ny fiainana moa zany efa teren'ny zavatra misy de ohatran'ny miparitaka aby le taranaka de matetika tsy mifankahalala e. Tena marina, tena ilaina ihany ny fivoriam-pianakaviana raha ohatr'izao. Ny olona indraindray no diso fandray fa ny fivavahana izany anie no tokony tena hampiray antsika e. Ny Tompo aza miteny hoe didy vaovao no omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Izany tokoa e. Hono hoa ry Monsieur Richard moa? Ie Richard a! Dia mpifaninona izany tsika? Hitanao le Ingajo zanak'i Bebe Ranoro? Le bebentsika tany aloha tany izany. Azonao? Za koa nga dia mahafantatra Ie, dia izay dadabe Rajo izay no nanambady ny anabavin'ny dadabeako. Azonao? Ie. Eh, tsika izany mpicousin atao hoe zanak'i zafin'i mpizoda izany raha ny tena marina. Tena lava izany tetiarana izany, marina mafy. Ka mpihavana ihany moa izany tsika ko. Tena marina, izay no tsy hanaovana ratsy amin'ity tany ity e. Tsy maintsy mbola mihaona ihany ko. Izay mihitsy mantsy. Dia inona no azoko atao anao ary? Aha, aza misahirana fa ny saika hatondiako aty aminao izao dia malalaka ve ianao izao sao dia sanatria manelingelina anao amin'ny ora mety hiasanao to? Humm, malalaka tsara ka. Hay ve? Io moa izany le ianao efa fantatry ny olona eto moa iaraha-mahalala koa ny fiainana manahirana dia mba saika mba misy hevitra avy aty amiko raha ohatra ka mba mety aminao e! Alefaso fa tsy maninona ka. Tsy izany fa misy zanako izay any. Franck ny anarany dia hitanao ihany ny ankizy amin'izao raha vao bebe namana na tsy mitandrina kely dia very ny fianarana e! Dia tsy mety mianatra intsony lery dia izay no saika mba hitadiavako hevitra hoe nareo mba mandray olona mpiasa maromaro any amin'ilay resaka carrière fanaovana vato resaka ohatran'izany dia sao dia mba mahasoa azy ny mba fandehanako aty aminao aty hitady vola ho an'i lery na ohatr'izany e! Ohatran'ny somary mihodinkodina ianao izany ramose fa ny tena marina izany mitady asa ianao? Ie, izay ngamba e! Angamba sa tena izy e? Ianao koa re ry ingahy Emile dia izay re mitady asa aho e! Izay nahatongavako aty io. Tsara fahatongavana ianao. Izany? Tena mitady tena mitady mihitsy izay izao. Miala tsiny fa tokony hoe izay mianaka koa no tokony naka aty fa nisy asa hafa nivonjen'le ry vao maraina koa eny amin'ny zone eny dia fahafantarako azy nefa ohatran'ny hody hody maina eny izy satria efa ela koa lery no miandry eny dia ohatran'ny mody amin'ny pataloha isan-kariva zao. Izy anie misy asa ihany eny fa ny ankabiazany koa ohatran'ny manoko karatra sy ny sisa eo ivelany eo fotsiny ny ataon'ny zalako. Fa firy taona moa izy? 19 lery. 19. Humm. Matanjaka tsara? Izy indray aloha dia izay, ao anatin'ny heriny tsara ko hitanao ihany ny tovolahy amin'izao fotoana. Ka tsy afenina anao fa hitanao ihany ny asanay ihany koa fa tena mila sandry e! Satria milatsaka any ambany any mihitsy izany no tena ilaina olona amin'izao. Izany hoe tena midina any ambany any mihitsy mitrandraka an'ilay vato. Dia mety vonona amin'izany ve izy? Aha! Nga ny asa misy hoe vonona sy tsy vonona na hoe tiana sy tsy tiana fa rehefa zay aloha no mahasoa dia ataoko hitaingy tamboho fotsiny sy hanoko lido miaraka amin'ny namana ve no dia ho atao e? Ka ny manahirana anah anie dia ianao izao no tonga eto an, nefa indraindray izy tsy mazoto, hitanao ihany ny ankizy amin'izao ko. Aa izy indray aloha fahafantarako azy izy mazoto raha vao hoe misy resa-bola. Moa ny tena tiany koa le somary mandeha miala ny tanàna fa ohatran'ny tsy dia mazoto manao zavatra eto mantsy ny adala iny fa le mba mandehandeha no tiany. Dia nitsiry ny hevitro hoe aleo any amin'i Camille fa sao dia mba any no mba mety. Ahitana vahaolana. Humm, eny ary e, tsy maninona fa raisiko izy fa izao aloha ny fepetra. Humm. Mila olona matahotra an'Andriamanitra. Tsy miteny ratsy a, tsy mifoka, tsy migoka. Hay hoe mila olona mivavaka ve? Ie mivavaka mihitsy, dia mahazo taratasy avy any amin'ny mpitandrina mihitsy aza vita batisa. Dia le hoe taratasy avy any amin'ny pasitera no tsy azoko hoe ahoana satria asa anie le le ho tadiavina e. Dia le hidiran'ny fivavahana amin'ilay izy mihitsy no tsy azoko fa azafady indrindra. Tena misy idiran'ny fivavahana, mila mivavaka ny fiainana rahalahy a! Tsy vitan'ny hery na ny tanjaka. Tsara aloha izany e! Sady ny olona rehetra izay ho vantaniny any dia mpivavaka daholo. Izay mihitsy ny fikambananay. Ka ny mahasadaikatra ahy izao haka taratasy any amin'ny pasitera nefa ny lery tsy dia tena hoe miditra am-piangonana be matetika moa ohatran'ny mbola tsy dia nisy nanao an'izany koa tao amin'ny fiangonana eny maka taratasy any amin'ny mpitandrina izany. Mahazo ianao rehefa maka ka! Mety mivavaka izy. Ka raha ohatra hoe manapatapaka ve dia mbola azo an'izany ihany? Satria karazana certificat moa izany le alaina any e! Eny e! Iny izany tsy maninona na mahazo na tsy mahazo tsy maninona fa ny zavatra tena tiako hatongavana dia hoe mila olona mahatoky. Satria manko mpivavaka daholo no vataniny any sady miara-miasa aminy. Humm. Eny ary Monsieur Emile fa dia mankasitraka be dia be anao fa hanao izay azoko atao aloha hampivavaka an'i Lery a! Izay mihitsy. Dia matoky anareo koa hipetrahany any. Hono re ity ry Franck, Ahoana izany ity sigaran'lah ity? Fa ahoana ahoana indray? Ka efa nolazaiko an'lah fa mpivavaka be ilay olona indray an'lah hiasa any dia tsy mety aminy io. Ss, ze sigara koa ve dada dia olana? Tena olana be amin'ilay olona fa amiko tsy dia manisy olana loatra aho. Dia tokony hialan'lah io zavatra io aloha, ny fandraindraisana sy ny sisa, indrindra ny namanaman-dratsy. Izy anie tena strict be e! Tsy moramora koa any dada ny miala amin'ity e! Ka rehefa Tokony mba hoe rehefa eo akaikiny aho zany dia tsy mihinana fotsiny. Aa miasa ela dia mizatra tsy mihinana aloha ko, sady any zavatra batlazy fi fanilihana tany no ataon'lah any, vetivety dia sempotra elah raha io sigara io no ataon'lah fangaron-tsakafo any. Humm iny ary no tena mba rehefa reradreraka iny maka sisiny mba maka feeling Ka kely. tsy tsy izay mihitsy ny tiany hatongavana ko, izay fotsiny ny fepetra nomeny hoe tsy mila olona misotro aho, tsy mila olona mifoka, Tsy mila olona faingafaingan-tanana na olona tsy atokisana dia izay. Miteny ratsy indrindra indrindra. Nareo mantsy ohatran'ny mandeha pli vava fotsiny eny amin'ny tontolon'ny manodidina eny. Tsisy henatra intsony na ray aman-dreny na anabavy fa dia efa mandeha ho azy ny teny ratsy sy ny karazany. Zinona koa ary ty neny dada mba mahamenatra olona. Eko, zany no iziko. Fa zao aloha e. Hum. Fa nga moa tsy angady vato le atao any. Ka efa nanazava an'izany ihany aho fa misy idirany be hoe le fivavahana ko. Fa nga any am-piangonana no angadiana le vato? Dia izay no tsy haiko aloha. Manahirana be koa ilay miady hevitra aminy moa izy, hitanao fa izy bossy. Zay koa moa manahirana amin'ity Fa nga fiainana ity. fa nga moa zany ialahy ty efa tafiditra lalina amin'ilay sigara tokotry ny vainga lalina no mifoha ko raha adaboka any e! Sy ko na vao haingana ary mety efa feno ny rà zao ko. Sady Ohatran'ny efa za koa. marary be aloha raha vao tsy mihinana. Sady za koa efa leo be taxi vola isan'andro sigara efa ho telo efatra no hohanin'lah za daholo no miantoka an'izany. Raha za aleo lah ariana any mihitsy io e! Ny ahy rehefa tamin'ny 20 taona lasa no efa nafoiko. Aleo aloha fa ezahako tsikelikely dia hita eo. Ka le olona tsy hiandry an'lah ela be eo ko. Elah zao amin'ny larobia efa mila makany. Eko mandrapatonga alarobia mba mety hoe efa kelikely sisa no haniko. Elah anie azoko toroana hevitra ihany raha ohatra ka e! Ny amin'inona io? Ny fialana amin'io ko. Hay! Eny marina, inona marina no mba fomba nialan'i dada tamin'izany moa izany? Ka tamin'ny tanilahy tamin'ireny, ialahy moa mbola kely, hay mbola tsy teraka kay mbola ety tamin'izany, fa mamanareo iny asthmatique, Dia misy inona asthme. no mama amin'izany? Dia tsy mety, tsy mety amin'ny dokotera izany hoe olona marary no miara-mipetraka amin'ny olona mifoka sigara e! Hay ve e! Dia ta voalohany aho ko miafinafina ihany any ivelany ohatr'izany dia leo be an'ilay miafina sy miafiafy koa dia farany nadaboko tany dia afaka e! Zay fotsiny ve? Zay, 20 ny fotoana nifohana sigara dia 20 taona zay no nahafaka sigara. Ny ahy mantsy zao ny henoko raha le amzao ohatry ny hoe miandry faran'ny taona dia manao voady. Rediredy zany. Zay ary raha vao maika vao mindoa ny taona dia efa mangetaheta be. Fa izao e, nisy namako izay efa saika matin'izy io mihitsiny. Dia ny zavatra nataon'i lery a, ny nataony hoa an. Hein, hoe inona indray? Le tain'akoho maina ireny. Azon'lah. Dia reny no, ny tena marina ity resahako ity, reny no ambaleny, dia asiany vovo-tsigara kely ihany miaraka aminy dia fohany, fa vetivety kely dia tofoka lery, satria ohatran'ny hoe vao handray ilay sigara izy dia ilay fofona tain'akoho foana ny any an'orony dia farany afaka automatique ny saina, ee, dia ahoana? Aleo tonga dia mokon-doha ny ampiadiana dada. Tsa hifoka tsony aho. Efa betsaka lesy ny handeha tam mokondoha zany fa mbola io eny ihany afaka kely roa volana de vao mahay mifofofofona namana sy ny sakaiza eny de tafaverina ihany. Ko na de nieritreretiko hoe hifoka malotona koa aza ka. Ka rehefa zay moa lesy no hasitrana sy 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 apetin'ny fiainana mba ahitana asa de mba miaritra kely aloha. Le efa maimaina nefa tsy le mando iny ny fohana e. Le efa tsy de misy fofona be intsony. De taina poulet de chair moa zany sa taina akoho gasy dada? Ss, hay no navahan'lah ze rehetra miparitaka eo ny ana poulet ve ty sa ana akoho gasy e? Rehefa io rehefa ohatr'izay de mety daholo. Aleo indray aloha andramana sao de mba mahomby e! Tsisy hoe hohanina a! Ss, fohana loko fa raha mety de le tsy vaky masoandro iny no atao. Hum! Iny ve tsy maimbo be. Ka efa malamalana izy raha ohatra hoe latsany harivariva dia lefa mba maraindraina alohan'ny hiposahan'ny masoandro iny efa mba tsy mando be intsony e! Ka ahoana koa ny hanavahana hoe ty le tamin'ny hariva dia ty le vao teo? Haha ka le mbola malamalana fa tsy le tena maina be no atao. Raharaha koa izany. Hum. Aleo fa dia efa fohana any aloha izany ny tain'akoho. Tena mba torohevitra taolana koa no omenareo an'ny olona. Tsy azoko. Ny amin'ilay mifoka tain'akoho. Fa maninona ry ty? Zany raha tsy saika tsy afaka tao ambavako ny fofon-taina koa fa tena hay, nihoakoaka nandoa tao amin'ny WC aho. Aa le namako zay tena niteny mihitsy hoe io no nahafaka azoko. Nareo tena hitako mihanihany fiainana mihitsy ka. Mety ialahy zay no ratsy vavony, sa na sanatria sao dia taim-borontsiloza no mifoha an'lah tao ity. Tena tao amin'ny karazana koa dada ny naka. Hum. Tsy haiko aloha fa mety nety taminy zany fa tsy mety tamin'lah le izy ko. Nanafahako an'le fofona tao am-bavako lasa mitady sigara vao may aho zao malamy bobaka be. Zany ve? Loza koa lesy zany. Ohatran'ireny hoe dia efa hum. Ny olona miheno ahy angamba hoe maninona koa ary ny vavan'iny bandy iny. Alao izany aloha. Soa ihany anay sy Rafotsy fa tsy nifanena fa raha tsy izay nisaraka angamba. Zany e! Lydia koa ve dia hisaraka amin'lah e? Oay! Tena malotona koa ny enao mba tsy rariny intsony. Sady maharikoriko andray ialahy mizay foana no averimberina an'ilay hoe fa. Koa nareo ihany no manome torohevitra tsy milamina ny olona eo. Ka iza moa no nahalala fa hoe mba zay mba vahaolana avy any ambadika dia mba omeko an'lako. Za ndray mihelina tsiny eo. Fa zany ianao fa. Amin'ny manaraka raha hanome dia chocolat foana tsy mety. Fa ny dia latanana akory. Hay! Le tany amle patron. Hum. Amizay lah toa ela be ry vao tonga ato sa mbola niodikodina tany ndray aloha fa tsy tonga dia nody? Ah tsy niodikodina aho fa le mpiasany tao mbola nisy niresadresaka tamiko. Hay! Izy aloha raikitra le asa e. Nifanaraka tsara zay tamin'ny fifampiresahana tao. Fa le karama ohatry ny maivamaivana. Fa ohatrinona hono? Raha etsy hoe isam-bolana. Fa hoe rehefa mipoaka vato izany dia amin'iny no misy bonus e! Mba Amin'ity fiainana efa sarotra be ity ve ny tsy vary firy kilao izay dia lany e? Tsy ampintsika ilay iray volana anie izany raha ohatra ka ato raha hoe hividianana vary fotsiny e! Ka iny ne tsy mihetsika izany raha ny fahazahoako azy e! Satria izy miatoka sakafo isan'andro, miatoka trano atoriana. Dia eo amin'le mody indray, indray isaky ny roa volana hoe mody aty an-tanàna. Na izany ary toko voalazan'ny fanjakana hoe ny karama ambany indrindra eto Madagasikara tokony hoe 200. Ko ny anay nga misy contrat hoe ty ny salaire de base e. Hay moa zay le izy e. Ko izy tsa misy hoe smig aty na ouvrier fa tonga de hoe mandeha fotsiny. Na tsy izany ara lesy ry Franck. Eny e! Tsy maninona moa izany rehefa izay no nifanaraha-lisany tamiko, ialako moa sady tsy vadiny tsy zanako, inona moa izany ny olana an'lah? Ny dépense efa etohany daholo, ny fitafiana sy ny karazany za sy ny déplacement izay lanina rehetra rehetra any. Efa toy an'ilay resaka sigara teo ihany aloha e. Hum. Le patron koa nanamafy mitovy amin'i dada hoe mila olona mivavaka, tsy miteny ratsy, tsy mifokafoka, tsy misotro, tsy faingafainga tanana. Fa ny zavatra hitako tao avelany tao anie ohatran'ny hafahafa e! Rehefa niresaka tamin'ny zalahy mpiasa tao aho. Zalahy ary misy mbola tena makamaka eny amin'ny sisiny eny, mifoka sigara, miborka sigara mameno ny tanàna. Le bandy iray izay ary maimbo toaka be. Amin'io ny teny ratsiny mipoapoaka. Mpiasa ve izany? Mpiasa ao aminy izany. Ka ia mahalala fa zay fotsiny aloha ny tenin'i Ngarainy de manaraka ny baikony tsika ko. Sady ialahy koa moa inona no tokony jerijerela zay olona iny fa ze zavatra nifanarahan'ny lisany sy ny patron fotsiny no atao ze mahatsara azy de vita e! Ko raha ny azoko tsara rehefa miresaka amin-dry lerony eo ary tsy maintsy handeha any no mandeha zany de tsy maintsy handray sigara koa ko. Aa rehefa tafala aloha ialahy tafalafala kelikely de efa mba tohizo ny fialana fa sady tsy mahasoa koa ne le izy e! Eny e! Raha zay angaha fa. Le zavatra hitako teo fotsiny mba nahalasa ny saiko. Humm. Eny e, za anie efa tapa-kevitra hiala amin'ilay izy e. Mba manakelikely ny dépense-ko any koa. Dia hono alo ty fanontaniana enina ty. Izy io moa tsy manambady e? Ohatran'ny tsy hitako aloha izay tao a. Tsisy vehivavy eo. Humm. Aa ny tiako tenenina hoe hoe tonga dia izy mihitsy moa no diriger an'lisany any sa hoe misy olona hafa mandeha any amin'ny carré dia izy mijanona ao? Ny amin'izay izao no tsy fantatro hoe misy leader alefany ve sa izy mihitsy no miaraka aminay sur terrain any. Dia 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 oviana izany ialahy no manomboka miasa? Ka izay mihitsy izao no hodiako aty io ny hoe haka entana fotsiny e! Rahampitso maraina izay dia mandeha. Hay ve? Dia aiza? Any amin'izany Manapa izany, mbola tsy hitako mihitsy anie izany ry dada e! Lavitra be izany an! Lalana adiny firy izany, firy andro aza? Fa. Ambanivohitra be? Ie, misy tôbila izany an-dalana mankany e? Tsy maintsy miatoka izy ko sanatria ve handeha tongotra? Zay aloha e! Ny fandriampahalemana koa amin'izao manahirana kely ihany, ny lisany vato no lalaovin'ny lisany ihany. Ka zay no nifampiresahanay sy ilay mpiasa tao. Hum. Hoe raha vao handray Emile hono dia tsisy sahy mikitika izany ny dahalo fa manaiky azy daholo. Zany? Tolorany kely fotsiny hoe dia efa tonga dia miala ka. Za mantsy manahanahy ihany ko ahoana moa ny zanako izao mandeha iray kodahoda io dia tsy hampieritreritra? Na za koa ary natahotra ko zay hiala rahampitso iny e vao manalikalina e, amin'ny roa maraina. Atao ahoana lesy ko zay le mitady vola fa mba mivavaha rehefa mba zay no tadiaviny de mba tena mivavaha ny fo e. Eny ry dada. Nanahoana ny tany ry sahaza? Idio aloha itsy trano itsy fa sao dia misy maheno Eny tokoa. antsika. Kivy tanteraka aho. Fa ahoana? Chut. Le tao amin'ny douane aho dia niteniteny be mihitsy izy. Ianao koa anie be loha loatra e. Efa noteneniko foana ianao hoe aza mandray an'iny henakisoa iny. Mbola mihinana ihany. Eo indray le mifanome tsiny. Dia tsika zao no mifampiresaka hoe tsy maninona fa hohanina dia midio rehefa avy eo. Chut. Hita fa fahatany tao aby ny nanantsika lenakisoa. Nanota fady hono tsika. Zara mba tsy mivilana tany aza ny vavanao ko. Dia ahoana zany? Dia mila manao sorona hoe tsika? Zany nga moa toka efa zavatra fanao e! Inona indray no atao sorona? Ah! Tsy hitako izay notenenina moa fa zava-doza hoa ty fa inona. Aza aholakolaka be moa ry zaza fa tonga dia teneno izay marina. Ka mampatahotra be ilay izy ko! Tsika hono mitady olona bevohoka six mois enim-bolana. Atao inona izany? Dia atao sorona hoe ilay zazakely Dia vao may tsara aza hoe raha le zaza sy le reniny. Andriamanitro o! Ka zany! Narary ny andohako. Ianao akory angaha tsy mba nifampiresaka tamin'ny zalahy mihitsy ve hoe mba aza mba afaka ovana zany? Oadray! Aiza nahitana olona bevoka six mois zany? Afaka ovana amin'ny ahoana? Te ho faty? Ka afaka mba hoe ovana omby na ondry na zavatra ohatr'izany e! Tsy mety fa zay teneniny eo dia zay. Dia raha ohatra zany tsy mahita six mois fa trois mois ny hita dia ahoana? Dia tsy mety! Ohatran'ny mahavalaketraka koa zany ka. Zany ange no teneniko anao hoe tena kivy aho nivoaka tao. Za ary nangovitra be. Tonga dia niteneniny, niteniteneniny teo. Nareo nanota fady hozy izy. Dia nitsoriko moa hoe nihinana henakisoa. Dia ilay vadiko an tena nihinana be dia be. Nenao dia za ihany nitsikitsihanao tany. Ka za ary ve hamorona e! Za. Enao mihitsy ary no tena mokomoko nihinana ny tavin-kena teo ko. Chut. Zava-misy no resahako, hitanao fa olona masina izy, ahoana moa no handaingana amin'izany? Vao may anie raha sanatria matimaty foana eo aho raha mandainga dia ho aiza? Chut. Ka na izany aza ko. Reny anie hono tsy azo laingana e, tonga dia mahafaty. Dia ahoana re izany e? Dia raha sanatria tsy mahita izany tsika dia inona ny zavatra mety hitranga? Dia nazavainy teo hoe tsisy vato mipoaka intsony hono eo. Poh poh poh! Aza misy anie izany. Tena marina e! Aoka fa azoko ry sahaza. Mody aholakolany le izy. Fantany fa hoe tsy hahita zaza six mois zany tsika. Fa tsy maintsy hoe ianao zany ny atao bevoka dia ny zanakao no tsy maintsy ho esorina. Inona? Zany e! Ko raha tsy adalako, te ho fatifaty foana eo? Izy aloha mety tsy hahafaty e. Humm! Tsy hanao an'izany aho. Ko masina miaro anao ko. Tsy hanao an'izany aho an! Aleo dia adaboka any, fa za indray aloha dia tsy hiditra amin'izany mihitsy. Aza manao an'izany moa e! Aleo mba hikipiana kely e! Tsisy mangidy tsy andramana izany zavatra six mois fotsiny. Neuf mois ary ve vitan-dry dia ze six mois kely iny? Rehefa avy eo tsika mahazo zavatra be da be. Mipoaka daholo ny carrière. Aa, diniho tsara ihany aloha fa sao dia hamono, sao dia hamono olona tsika. Tsika moa vinany tsy mamono olona fa ty zazakely ty zao no manahirana ko. Fa zao e, ohatran'ny mahita hevitra ary sahaza. Hoe ahoana? Nahoana moa raha mandeha any amin'ireny mpanala zaza ireny tsika? Humm. Dia omena vola fotsiny izy hoe raha misy olona manala zaza eto dia antsoa zahay. Io ve ho fantany hoe six mois na trois mois fa zay eo aloha dia efa zay no izy. Mety mety koa zay a! Tena marina zay no mety ka. Ndao zay no atao. Raikitra zany e. Tena tsy mety mahita tory mihitsy anefa ny andro ity efa alina be. Zalahy reto tena renoka misy mierotra mafy mihitsy. Za koa moa tena ohatran'ny lasa saina tsy fantako izany. Tsy haiko hoe inona aby no mampiasa ny lohako ao. Eny e, mampiasa loha daholo na ny asa na ny zavatra hafa fa eo amin'ity asa ity no ohatran'ny mampieritreritra ahy. Atao hoe mafy, toa mora. Atao hoe mora nefa manahirana ihany indraindray. Fa ohatran'ny mieritreritra izany aho. Hoe tamin'le dianay voalohany tamin'le asa teo efa nandeha tamin'ny fahamarinana ihany ary angaha. Fa ny amin'ity manaraka ity, raha mahita vato any anaty lavaka any aho tena mba tsy maintsy hanitrika. Iza irery no tsy ho tafa eo. Ny herim-ponay anie no iveloman'ny zalahy e. Io no mahatafa ny zalahy. Aleo rangahy miketrika, aleo izay mihitsy no atao. Fa aty ato anaty tomobile aty koa ohatry ny hafahafa le fofona henoko ato a. Zany koa anisan'ny tsy mampahita tory ato daholo. Amin'io ty zavatra misase nomen'ny patron ty mihitsy no tena mangeroka an'izany. Zalako moa tamin'ny mbola tsy natory anontaniana hoe fa inona ity samy milaza tsisy mahafantatra, tsisy mety hiteny. Zaho ary ery ty miaritra ny fofona ratsiny ato. Amin'izay le izy ity hoe tsy azo sokafana. Fatim-biby ary ve io e? Ohatran'ny hoe fofona fatim-boalavo izany mantsy ny fahenoako azy. Nefa ve raha fatim-boalavo dia ngeda be amin'ny sachet ohatran'ity? Zavatra hafa mihitsy ity ka. Ary mba atao inona ary io e? Tsy haiko. haiko moa fa tsy za koa no nametrahan'ny patron hoe atao inona ity na atao inona fa dia nampiarahany aminay ato fotsiny. Mahavaky loha. Tena misy zavatra mampieritreritra mihitsy ity Ramily ity. Tamin'ny voalohany vao hiditra tato, nasiana condition be hoe olona mpivavaka, tsy manao an'izao, tsy manao an'izao. Nefa nandritra an'izay fotoana niasako tato tany amin'ny carrière izay, mbola tsisy endrika na fivavahana tany na inona indray ary. Misakafo ary izay avy tonga dia mihinana ny azy fa tsisy hoe mivavaka izany. Amin'io koa rehefa hilatsaka any anaty lavaka, mbola mamafimafy rano aloha patron izay vao mahazo midina any. Fa ny tena henjana ary dia ity. Zalahy miresaka aminy sady miteny ratsy, mifoka sigara fa tsisy teneniny. Hafahafa ihany aloha e. Ahoana marina ary e? Fa izy aloha dia tena mipoaka foana ny fitrandrahana ataony e. Tena mba mahalasa saina. Amin'io ny harena azony ao anatin'ny roa volana le iasanay aty hein! Camion firy, sprinter firy, ny trano mitombo ihany manerana an'i Madagasikara, ny vadiny miadana ery alefa manao vacances ary sy ary, ny vola hoentin'ny zalahy mandehandeha miaraka any rehefa tsy hay hoe atao inona intsony ireny. Lany ao anatin'ny firy andro ohatrinona? Tena manana izy ka. Ny vola anaovana asa soa amin'io amina million maro. Tena zarazarana tsy asiana fieritreretana mihitsy izay tonga ao dia mahazo daholo. Ampisehoan'ny hatsaram-panahiny hono e. Eny e, raha izay aloha dia mba manaiky aho hoe tsara toetra sy tsara fanahy izy e. Eny na aminay koa ary aloha tsy dia miseho hoe patron sarotiny izy na ohatr'izany e. Fa le ao ambadika an'le resa-pivavahana mihitsy no ohatran'ny mahalasa ny saiko. Hoe tena mbola tsy nivavaka izay na inona iray aza, nefa mila olona kristianina hono. Hafahafa. Ahoana patron a? Ahoana ny an'se? Mba hanararaotra hiresaka kely aminao aloha amin'izao paozy avy misakafo izao e, mba misy fotoana. Mbo eto ary ny resaka an'seko? Humm. Raha tsy manahirana aloha. Humm, tsy manahirana ka, zavatra mbola makamaka aina kely ne, na izany aza aza atao lava. Le izy tsy lava ka. Misy zavatra mba manitikitika ny saiko fotsiny e. Tamin'iza vao hiditra hiasa tato aminao tena namepetra mihitsy ianao hoe olona kristianina, olona mivavaka tsara, olona vita batisa manana taratasy hatrany amin'ny fiangonana. Nefa ny zavatra hitako aloha hatramin'izay nidirako niasa izay, mbola tsisy hoe fiaraha-mivavaka nataontsika, mbola tsisy hoe vavaka alohan'ny hanao zavatra anankiray, eny fa na dia misakafo ary tsika avy dia samy mihinana ny azy. Hitan'lah ry Franck e! Ie. Misy dadabe anay izay zato taona vao maty. Nahatonga azy ela velona be aho tsy niditra tamin'ny fiainan'ny olona. Patron a! Tsy hoe fiainan'ny olona anie le idirako fa le le contrat arak'asantsika mihitsy e! Satria taratasy nosoniavina iny de mba tiako ho fantatra. Ka tokony tsisy idiran'lah lalina zany e! Rehefa mahazo karama ialahy de ampy an'lah zay. Sady mivavaka zany nga mila asehoseho be eny. Andriamanitra le tia mijery ny fo a! Eny e! Sa ve raha tsy hitan'lah hoe mihirahira fiderana be sy mivavabavaka eny dia tsy mivavaka zany amin'lah? Za anie tsy niteny hoe tsy mivavaka patron e! Fa mba tsy hitako taratra mihitsy le izy aty amin'ny sehatry ny asa. Zao no teneniko amin'lah ry Franck a! Eny patron. Ohatran'ny mitady hiditra amin'ny zavatra tsisy idiran'lah elah zany. Tadidio fa patron an'lah anie za e! Raha tian'lah ny hanankarena ohatranay dia araho antsakany sy andavany fotsiny izay tenenina an'lah dia ampy zay. Aza alefa lavitra ny saina. Eny patron. Sa elah fa te hody? Aha. Mbola tsy te hody izany ako za ary mbola manao ny asako tsara. Ary raha zay ihany ny resaka lah dia ndana amizay mandeha fa mahakamo eto fotsiny. Eny ary patron a, dia miala tsiny, miala tsiny raha somary nahatohana anao ilay fanontaniako. Fa inona no niresahan'i Franck taminao teo? Tsy mahakamo e! Idiran'i lery lalina aby izao zavatra rehetra izao. Nahoana hono no tsy mivavaka? Izay indray ianao. Ka mba miteny kosa izy izany ko! Inona ny olana amin'izany? Tena mila arahana maso iny. Efa manombonomboka mahafanta-javatra. Izany ve? Tena marina e! Raha mihanahana eto isika mety tsy haiko izay zavatra mety hitranga eto a! Apoaka an'i lery ihany angamba ny secret. Mety hoe ho fantany ve ny zavatra ataontsika? Ka matoa izy efa manadihady ahy ohatr'izay dia efa mahafantatra zavatra izy izay ko. Tsy mino an'izany aho Emile a! Ahoana moa ny fomba ahalalany an'ilay izy? Tsy vao androany anie ny resaka amin'ny bandy ohatr'izany e! Ohatr'izany ihany no nataon-dry Lefetra taloha ireny. Raha tsy mailo tsika dia efa angambany ohatr'izay efa nigadra aza. Dia inona no atao izany? Andraso fa raha vao misy lalam-bato misokatra eo ka mitady famakiana dia iny no alefantsika any. Ataovy marina rehefa tady adaladalako. Sady ampahafirin'ny ombiny andrasana iny no hidingin-drambo ampiakarana eo e! Alatsaka any izy dia totorana avy hatrany rehefa avy eo. Koa raha tratra indray nefa ny tsika? Shh! Firy ireny no natao tsisy tratra zany ko. Zay aloha e! Sady lery ohatran'ny kôdikôdy be zany foana. Ie, za koa aloha mahatsikaritra azy manao an'izay mihitsy. Efa elaela mihitsy aho izay nanara-maso azy fa mitoditodika izy dia tsy haiko e! Ary sao dia mba manao vato any am-paosy any ary iny? Ohatran'ny tsy normal mihitsy manko ny fipoakan'ny vato teo. Zany ve? Humm, ohatran'ny tsy ampy kely. Koa maninona indray ary raha fohy hena isaky ny miakatra avy eo an-davaka e? Ka lery mbola mando be iny ve dia fohy hena sa atao an'izay? Ataovy an'izay loko. Dia izy irery ve sa izay mpiasa rehetra mivoaka avy ao izany dia fohy hena daholo? Atao daholo ka! Manahirana be izany fa tonga dia fohy eo daholo ny retraretra. Aleo za mihitsy ny hirotsaka an-tsehatra hisava azy fa tsy mahatoky olona intsony aho. Mety miray tsikombakomba eo zalahy reo. Rafrank a! Ahoana izay tax? Tsy matory a? Ah, mbola tsy natory aho ka. Ndao aloha hivoaka kely tsika e. Fa ahoana? Misy sera angaha? Misy mihitsy. Ndao ary e. Fa tsy mety atao ato an-tanàna? Ah, tsy mety. Efa matory daholo ve ireo bandy ireo? Zalahy reo toko vao tonga ato fotsiny, ze tsy hatongavany ato no ela, reraka ankandra reo. Zao letsy a, resaka matotra ty resahako ty a. Zany ve, arosoy ary. Fitiavako an'lah ny iresahako azy satria hitako hoe bandy tsara elah. Fa misy inona? Tsy tiako ho voa letsy elah. Dia secret izy ity. Tsy maintsy teneniko ihany satria elah ange ny aroson'ny patro rahampitso e. Ahoana tsara? Aroso ahoana? Ka efa hitany fa ho vaky amin'izay le vato a, dia tsy maintsy mila sorona, mila aina alatsaka eo. Zany an! Dia elah satria tsy haiko hoe inona ny antony fa efa nahazo baiko za mihitsy, arosoy aloha lery hozy izy. Efa mitsofoka lavitra be izao tsika. Ay. Ka raha vao mbola mitohy miady kely fotsiny rahampitso tonga dia miraraka io dia izay voalohany eo tonga dia ao. Vita. Raha Dia ny mipoaka azoko amin'izay tsara. ilay izy. Tena efa nomanina ho vonoina aza. Zay le fandehany io dia elah ny aroso ao zany ka ny fitiavako an'lah letsy dia zao a, aleo tsika hiala. Hiala? Rahampitso vao maraina. Fa hiala ahoana? Efa nanomana an'izany aho. Za ko letsy tsy tamana intsony e. Sady fitiavako an'lah mba tsy ho faty zany dia zay no mahatonga miteny hoe andao tsika hiaraka. Ahoana ny fomba ialana aty an-tany lavitra be aty? Ka tsy maintsy e! Efa nieritreritra an'izany aho, efa misy vatsy kely nomaniko ihany eo satria roa andro eo izany farafahakeliny tsika no tsy maintsy mandeha tongotra. Raha ho vita an-droa andro? Za aloha ohatran'ny tsy mino hoe ho vita an-droa andro io e! Vita eo raha tena mamely mafy tsika ka! Izany hoe rehefa reraka dia maka aina mipetraka aloha. Jerevo milaha amin'ireny tsika hoentina aty ireny mikatikaty raha tsy mataho-dalana an-dRasefo ary tena sahirana mihitsy. Sa misy hoe lalana manivaka? Izy misy ihany fa tsy mahazo miala lavitra an'le tena lalana faleha iny tsika fa sao dia very. Dia ahoana mazoto ve lah? Zay no iresahako azy aloha aloha fa za aloha efa tapa-kevitra handeha. Toa mazoto tsy Sady mba tsika mazoto letsy mba zany efa e. nahazo kely ihany aty am-paosiko tsy aleo ve hoentina ny azo dia samy miala? Dia ahoana zany ny karama? Aiza ary nareo zany? Zay 200 iny rangaha ty misy dikany inona? An? Eny ary e. Aleo any iny e. Zay nge hoa. Fa tena tsy nampoiziko zany rangaha ny toetran'i Raemile ty a. Le hoe ahoana? Tamin'ny voalohany ianao fepera mafy mihitsy hoe olona tsy maintsy mivavaka, kristiana, nefa hay tena mpamono olona. Hay ve izany koa no nataony taminareo e? Ein. Efa fomba fiadiny io. Azonareo moa izany? Ein. Anarotsaromana an'ilay zavatra hatao. Za ary ne raha ny tena izy tokony hoe tsy tafiditra e! Fa dadanay no ni-insiste mafy niteny ahy hoe mba elao ny zavatra ohatr'izao, elao ny ratsy fanao. Hay kay tonga ato olona tsy fanao ianao. Dia ahoana e? Tapa-kevitra sa ahoana? Mbola hieritreritra fa za aloha maraina be vao maneno koa dia efa lasa. Ka eo Efa amin'izay. vita koa ny ahy ny vatsy angony teny izao ny entan'lah. Ka zay mihitsy, ahoana intsony ny handaminana entana amin'izao andro efa amin'ny firy izao koa moa tsy hay intsony hoe amin'ny firy, telefaonina kilobaty. Eny e! Ka tonga dia ahorongorony fotsiny izay akanjo lahy sy izay tsy fantatro inona daholo ny fananan'ny lahy vilia sy zavajavatra reo. Eny e! Dia le vato a! Le vato efa tsara kilasy ka! Ye, iny Fa sao ny dia entana iny indray angamba ny izay aty. voarahako eo fotsiny aloha dia mba iarahana mihinana izay any aminao izany raha izany. Ye, tsy olana izany. Sady za koa nge mila namana ihany aloha fa za koa matahotra le handeha irery. Vadika mafy mihitsy ny lohako e! Feno tahotra aty anatiko aty na mieritreritra fotsiny ary hoe za saika ho vonoina. Tsy hitako izay ary ko. Dia hono hoa, Hum. ahoana zalahy akama reo? Ahoana? Tenenina ve zalahy sa avela ho taraiky aty? Tenenina ho ahoana e? Tsika olona miala mangina ary ko tenenina ampahafantarina ahoana? Tonga dia arahan-dRasefo ange e! Ka sao dia mba hoe hainy ity hoy Raimanonja dia mba miara-avotra aloha ko. Dia hoe miara-hoentina ve ry zalahy? Ka sarotra be izany satria tsy fantatra ireo mety tsy tapa-kevitra handeha nge dia hifampirirarira eo dia mivoaka eo ny secret antsika tavela eto tsika e! Zay tokoa aloha e! Tsy aleo tonga dia mandeha tsika rolahy? Zalahy koa mety misy hoe mety tsy mino. Aleo tsika ary ny miala e! Tena reraka lesy zany e! An? Reraka mafy aho a! Sao dia mba haka aina kely aloha. Tssss! Vao nandeha kelikely fotsiny any tsika dia voa sahady ve nareo? Elako. Mbola aiza letsy ity lalana? Ka ny asantsika omaly ireny efa tena ezaka be plus an'ity tsy natory e. Dia ahoana, hipetraka kely izany aloha? Aleo mba asiana fipetrahana kely aloha sady mba misotro rano e. Marina ihany aloha, ao ary e. Avoahy aloha ilay rano any. Tena maina mafy mantsy izany tendako izany. Ty tena dia mitapy tanety tsisy olona tsika a. Tena mangina, Ny fieritreretako izao a, le lalana falehantsika iny ato ambadik'ity havoana ity, dia mila mitazana kely eo tsika aloha rehefa avy eo hoe iny tokoa ve le lalana dia mba tsy miala lavitra an'iny tsika. Le havoana amin'ny ilany ankavia ve? Ie, io. Ohatry ny akaiky ihany any tsika raha zany. Raha mandalo any zalahy mety. Humm, tsy tazantsika ka. Tsy hitany zany ny tômôbila raha vao mandeha eo tonga dia hitantsika e. Eny e, tsika koa aloha tsy mitabataba e. Humm. Dia ahoana? Misy azo hohanina ve? Mangahazo izao ny ato. Aleo avy Amin'ny dia sachet be. ity sady tsara aloha ilay mangahazo ny zalahy. Aleo Ataoko avy dia betsaka mihitsy. petahana aloha izay e, mba vahatsin-dalana. Eh, tonga dia efa sakafo atoandro izany ity a. Sady maraina no atoandro. Efa tsy hay intsony fa asiana aloha e, mandra-pahahita izay hohanina indray sy ahitana fotoana ahafahana manao an'izany. Ao ary e, mandraisa ary. Aa, ny ahy le rano aloha no tena asiako betsaka. Tsy tsy. Vitsio ihany aloha ny rano fa tsy fantatra raha sao dia tsy mahita eny an-dalana a. Sady tsisy ankoatran'ity moa izany e. Tsisy? Za koa moa tena tsy nahavimbina fa nitapohanareo tamin'iny alina iny ka. Tsy hita fa zay le hoe tapoka ko. Sady Zay mamy ny aina e. mahavonjy amin'ny tapoka ange ny lehilahy e. Isaorana be dia be aloha nareo e. Tena namana, tena rahalahy mihitsy e. Fa reto patro mpanakarena reto ange tena ratsy saina e. Izy tsy mahalala fa tsy ho an'ny harenany ihany zay. Tsy mivaky loha ain'olona zany. Zany ny toe-tsain'ireo zany. Za aloha tena gaga e! Raha ny fazahoako ny tantaram-piainanay ary anie mpihavana izay e! Aiza? Ohatran'ny mpikousin izy sy dadanay a! Sérieux ve? Sérieux zany. Dia vitany ve ny handatsaky ny ainareo? Za ary tena gaga. Saiky tsy nino anao ihany anie tamin'ny omaly iny e! Zany hoe mamy ny aina. Humm. Ny ahy aloha ny tena efa masaka tao an-tsaiko hoe rehefa nahazo an'ity bloc kely ity aho dia efa aleoko amin'izay mibaraka. Za koa mba efa namelimely ihany, ny ahy moa anakiroa kely ireto ny aty tsy haiko hoe mba ho tafavoaka vidy ve ireto fa hita eo e. Fa zao an, misy namako izay any satria efa ma- za moa zany efa fantany hoe aty amin'ny carrière dia efa mahita mpandray izy dia tsy maninona fa ho antsoiko izy an. Raha vao tonga any Antsirabe tsika dia antsoiko izy. Poince kosa izany e. Dia miteny aminareo eo hoe mahita mpividy izy na ohatrohatr'izany dia efa raikitra. Hay. Mandeha ny fotoana. Moa mba afakafaka koa ilay harerahana. Ao? Hay. Sao misy adino ny entana an? Ah, tsisy adino ka. Aleo ity ambina mangahazo ity ho entina ihany aloha. Humm, ka io tsy tsisy zavatra azo ariana zany fa zay azo hohanina rehetra dia hoentina daholo. Aa, sady na masiso ary io petafana foana fa ho faty aty ka. Fa za rangah ohatry ny mahatsiaro mi-decale mihitsy amin'ity mangahazo ity a. Humm. Tena firy andro ve zay ty ihany no nohanina tao? Tsy tahaka. Tony ny fiainana ko. Tsy mba asiana vary kely eny anelanelany fa mahihatra koa aloha le patron e. Ianao ve manana an'izany fa ny azy dia efa izay le niteneniko hoe izay hampitombo ny hampitombo ny harenany ihany ny azy. Hum, fa na tiany ho entintsika teo ohatry ny efa misy fofona. Sa mety Bononoka ihany? e! Iza mahalala na bononoka Bononoka marina angamba tony. Omeo rano kely aloha. Nga tsy any aminao le izy teo? Teo anaty kitapo any. Ay ity marina kay. Hmm. Mba mety efa lasa lavidavitra ihany ve tsika zay? Efa lavitra ka. Farany kely zay any amin'ny 20 kilomètre any zay vitantsika izay. Efa nahavita lavitra ihany Zay zany mahatonga e. anao reraka io. Ie mangahazo mihitsy hoa io. Hono a. Hmm. Ohatran'ny trano ry hitako ry a. Aiza? Hitanao ry hazo tokana ry? Hum. Dia io, io akaikiny io. Trano io sa inona? Mbola manjavozavo koa fa lavitra ko. Tena izy io. Sao dia mba fasana? Hum. Aty Akodahoda aty ve dia hisy trano? Trano izao. Ka iza no mahalala hoe olona ny aty ambanivohitra ange ny olona indraindray mitoka-monina e. Fa na izany ary ko. Ny forme-na fasana aty koa anefa ataon'ny zalahy mitovy amin'ny trano e. Ndao anatonina ihany aloha sao dia mba misy vonjy e! Ny aza hitako ka hoe tranona dahalo. Zay no tena rotaka. Dia ahoana? Andao aloha anatonana e dia ho hita eo e. Kanefa ve moa ny tranona dahalo izany tsy any anaty lava-bato e? Ee, zay aloha e, zay amin'ny ankapobeny ny endry zalahy ny anafenan'ny entana angalariny fa tsy fantatra ko matoa trano mitokana ohatr'izao ange misy zavatra miafina ao e. Fa ohatran'ny misy olona mipetraka. Fa ahoana? Ohatran'ny misy setroka miakatra io. Eh, marina. Ohatran'ny ho tafita tsika. Raha mba efa misy kaly masaka zao ao manampy an'le mangahazo teo mety. Na mieritreritra hoe ndao rangaha angatahana aloha, angatahana sakafo ka raha tsy manome dia anaovana forcé. Zany. Aleo maty rahampitso toy izay maty androany. Trano tokana io ve iza ny hamonjy azy eo anaovantsika forcé eo raha misy sakafo ao. Dia nanaonao foana indray aza zany tsika raha zany. Ka tsika tsy hamono olona ohatran'ny nataon-dRapaty e. Hay ve. Sakafo ange no forcé-tsika e. Hay. Terena fotsiny zany hanome hohanina. Hum. Ody e! Ody ô! Ary toa ohatran'ny tsisy olona. Tena tsisy marina an! Ahoana tonga dia hiditra sa? Aleo rangahy manao ody ihany aloha fa tsy fantatra izay ao anatiny eo a! Izay aloha e. Ody e! Ody! Aiza ny olona e? Ody e! Ohatran'ny tsisy mamaly mihitsy fa aleo tonga dia hiditra. Tonga amin'ilay hoe miantso any an'efitra ko. Iza ny hamaly anao? Tsisy olona ao izany e. Tena mety tsisy ao a. Aiza ô? Ady ohatran'ny tsy mihidy tsara anie ity varavarana ity izany e. Zao ary a, andao hiditra fa mailo fotsiny, aleo nareo miditra dia za miandry ety an-tokotany. Aa, tsy mety kosa zany e! Ndao hiara-miditra fa. Efa matahotra ny ho faty nareo zany a! Efa nahazo lesona. Matahotra mafy aho ka, aiza ny ahalalana izay ao anatiny ao na biby ny ao na olona. Ndao ary e, mailomailo ary zany. Ao ianao miditra aloha. Mody ô! Tena tsisy olona ato. Tsisy. Inona ny zava-misy, inona ny azo entina ary dia ndao hiala e. Sokafy koa ny ao amin'io vilany io. Rano mafana fotsiny. Oadray, fa aiza no masaka? Retsy ambony latabatra iretsy ohatry ny misy zavatra. Mangahazo ihany ity rangahy ity. Ze aleha koa ity toa mangahazo aby. Dia ahoana, hoentina sa ahoana? Tsy maintsy hoentina tiako. Sao dia mba hijery aloha sao misy hafa. Eh! Fa iza nareo? Salama e! Manao ahoana ianao? Nanao ody ela be teo izay fa tsisy namaly mihitsy dia tonga izay dia niditra. Fa ahoana izao? Tena azafady re tompoko fa vahiny izay io e! Dia mba saika hiangavy vatsy. Lavitra be mantsy ny lalana mbola ho alehanay. Mbola ho any Miandrivazo izay io. Sady anay koa noana dia avy dia niditra. Hay ve! Fa vahiny avy aiza nareo? Avy tany amin'ny carrière tany Anjanabinoana izahay. Dia inona izany no ataonareo ato? Ka zay io andeha hody e! Dia tsisy manatitra izay dia tsy maintsy hoe manivatsivaka lalana dia Izay nahatonga anay nandalo nahita an'ity trano ity ay. Nareo no mipetraka ato? Ie. Very lalana izany nareo? Amin'ny ankapobeny tsy tena hoe very lalana fa manitsy izay mandeha lala-manivaka. Izany hoe manao izay hahafaingana ny dia e, izay hanakaikaizana tanàna. Dia sao dia mba misy azo anampiana re tompoko amin'ny vatsin-dalana hoentinay? Sakafo izany. Ko nga misy zavatra be dia be ao fa ireo zavatra hitanareo ireo fotsiny izao? Sakafo kely? Mangahazo moa ny hitanay teto dia tonga dia efa nalainay aloha fa azafady indrindra a! Dia raha mety madama mba omeo rano kely eo aloha fa maina ny tenda. Ie, ny rano koa angamba mba hoentinay. Misy vary ange ao f'efa mifonosako e! Zany? Azoko omena anareo raha ohatra hoe izay. Mahandro indray aho rehefa avy eo. Dia ianao irery izany ny ato amin'ity trano ity? Ah, misy namana aho ka. Fa any an-tsahany daholo ny olona, izany hoe lavitra be aty ny sahanay fa ety no mba nifidian'ny vadiko e! Ah, dia tamana aty ve ianao? Ahoana moa no tsy ho tamana? Dia firy izany nareo no mipetraka ato? Izay mivady ihany hoa fa. An? Ie. Fa misy tanàna izany manodidididina ety ihany koa raha azoko e? Lavidavitra ka. Misy ihany fa lavidavitra somary lavitra dia any akaikin'ilay tanàna anefa misy taninay, tany fambolena izany. Dia mamboly any izao ny vadiko. Lavitra be vao misy tsena e! Tena faran'izay lavitra. Fa izany hoe tonga dia vidiana daholo izay rehetra ilaina. Ah! Iza moa ilay anaranao raha mba tsy hadiso? Rabakoly. Hay, dia faly mahafantatra izany Rabakoly a! Dia inona moa ilay mba azonay hoentina teo e? Efa misy vary hoa ao dia ho fonosako sachet a dia ho entinareo. Misaotra betsaka tompoko fa tena zava-dehibe Le izay. mangahazo teo koa efa azonareo entina ka. Sady le mangahazo ary efa laninay ny antsasany ngamba. Aiza Ao koa fa e. dia mirary soa indrindra ary e. Angamba tsy hipetraka ela izay fa ny fotoana mandeha, lalana mbola lavitra be. Veloma any ny vadinao any e. Eny ary e, dia mirary soa anareo koa. Asa raha mbola hihaona tsika indray andro any fa dia izay aloha izany. Tongava soa. Tena loza anie ry dada e! Fa inona ity fohazanao vao maraina be ity e? Nanofy an'i Franck aho hoa tamin'ny alina. An? Hoe ahoana? Maty hono izy, hita masoko izao mihitsy. Aza dia miteniteny foana ry Meva fa nofy ririnina rehetra izao ny anao dia atao mpitsangam-bolo a! Tsy mino aho aloha hoe nofy ririnina satria taitra aho. Hum. Dia avy eo verina natory. Dia mbola izy ihany no nofisiko dia tena hoe maty ihany. Tena mitebiteby be aho ry dada, tsy mandry ny saiko. Nanofy fanindroany izany ianao indroa nanofy an'i Franck e? Hum. Fa sao dia mba tia ianao kosa ny malahelo azy dia izay no visavisana anatin'ny sainao ao dia raisinao nofy ohatra e? Raha hoe ny nalahelo an'azy aloha, omaly aho tsy dia tena nieritreritra firy an'i Franck. Eny e! Mampieritreritra ihany ilay izy fa ny andro koa ririnina anie hoa dia ohatran'ny sao dia manao nofy ririnina fotsiny se e! Sao dia mba tsy izany kosa ry dada. Tena niainako izay nofiko tamin'ny alina izay a! Dobodoboka mafy ny foko! Ny ranomasoko tao anatin'ilay nofy a! Hum! Dia mety hoe misy zavatra manjo azy ve any? Tena mino an'izany aho ry dada, ndao antsoina na ndao alaina tany. Ka tsika tsy mahita izay toerana any alavitra be any satria izy anie tamin'ilay dia farany teo tena any amin'izany atao hoe Anjanabinoana any amin'ny lalana firy andro mandeha izany e, mandeha andro aman'alina, en plus koa nga any misy réseau e! Andao moa ry dada mba aleha any fa tena aza hitako aza mahita ahy ry lanitra ô! Humm, toneo ny fonao fa mety eritreritra diso toerana fotsiny izany dia mivadika ho nofy e! Ody ô! Voay ry dada a! Jereo akia! Ohatran'ny feon'i Franck izany! Ody! Ndana aloha jereo! Ahoana? Oay Franck! Elah ve io? Za ty ry Meva! Tonga soa aloha ndry e! Mandrosoa lesy zanako a! Tonga soa koa elah! Mba mpandrosoa izy fa aza pressant-ndry fotsiny eo am-baravarana eo! Andrekako ty Fa Franck e! fa inona lty ty manjo an'lah? To to mihosom-bovoka be, mahia velona be. Harabao aloha ry dada fa tsy maty fo aman'aina. Ny akanjon'lah rovidrovitra be, jereo anie ny taolan-tarehan'lah e! Makaka be ohatran'ireny ireny. Volombava, lava be ery. Fa. Tsy mba omeo seza aloha hipetrahako fa Io seza reraka io ny ahy. akaikin'lah io fa elah tsy te hipetraka e! Fa ahoana lesy ry Franck a? Mafy ny niainako tany dada sy ry Meva a! Fa naninona ialahy e? A? Efa saiky maty mihitsy aho e! Io ary ilay niteneniko an'i Maninona? dada. Io izao ny anabavin'i vao nanofy ratsy be an'lah tamin'ny alina. Dia vao mifampiresaka eo nay mianaka io ialahy miditra io. Hoe maty hono ialahy. Sarotra inoana ny zavatra nahazo ahy tany ry dada a! Fa inona mihitsy e? An? Nga nisy nidaha nidahaloan'ny olona isany sa sa nisy accident sa inona? Ny dahalo araka an'ilay efa notenenina tamin'i dada tamin'ny vao hanomboka asa iny hoe tsy tsy mikitika anay ny dahalo. Ka naninona ialahy? Dia. Fa ny toetran'ity chef Emile e! Maninona raha Emile? Ka izy mihitsy no saiky nandatsaky ny aiko. An! Nga iny tsy hoe mpivavaka be? Eny tokoa. Zahay mihitsy ry dada. Meo rano aloha sotroiko e. Andana akia angalao rano Sady Andandria. vaoabaohatra zany no maina aby ny vatako. Sao dia jus no sotroin'lah aloha e. Mety daholo izay misy ao e. Ty ary. Le jus akia men'azy le ambin'ny coca noanko io mbola misy ambiny kely a. Efa laniko iny. Ndry koa zany. Aoka tsy maninona ty rano ty e. Tena toetra anafenana an'le ara tsy hitany fotsiny le hoe kristiana. Fa inona ny zava-misy tany e? Mpanompo sampy gaigilahy ry dada a! Mpamono olona. Ny sorona atao tena olona mihitsy no alatsaka aina e! Ah! Io ary le efa Za noeritreretiko. anisan'ny efa saiky maty tamin'izany. Loza koa lesy izany ry Franck. Dia ahoana no nodilona avy any izany? Tantara ry dada a! Fa tsy azoko aloha e! Le hoe natao sorona ialahy. Efa teo am-pamonoana an'lah mihitsy izany izy? Non ka! Tamin'ny alina atory izay izay avy niasa, nisy namana, za aloha ka tena namana e! Izy izany no efa notenenin'i Ray Emile hoe za atao sorona rahampitso. Mba tsara lesy zany olona zany. Olona avy aty amintsika ihany? Henjana izany an! Ie avy aty ihany izy. Dia izy no niteny tamiko hoe andao ialahy ho entina mitsoaka fa efa omanina ho atao sorona ialahy rahampitso. Dia dia io olona io aiza? Ilay zalahy io? Efa lasa nody any aminy izy. Izany hoe ny fitiavany an'lah zany dia nialany koa ny asany? Ie, niara-nitsoaka tamiko izy. Hay izay vao azoko. Roa andro sy ny iray alina anie izay ry dada nandeha tongotra e! Inona le ty? Zany hoa. Firy kilomètre zany no vitanareo? Tsy haiko aloha fa raha ny fandinihako azy eo amin'ny 100 eo. Tonga soa lesy zany tsy maty fo aman'aina tany ialahy fa za tena efa nitebiteby hoe tsy hahita an'lah tsony. Sorona ny ao ambony lesy rehefa tsy maty fo aman'aina tany aloha fa hono hoa, ahoana zany no tohin'izao zavatra izao? Aza hitako ialahy enjehany aty dia vonoiny ihany. Manambola mantsy ireny olona ireny ko sao dia sanatria hum! Enga anie mba tsy hisy izany. Ka za anie tsy nangalatra e! Inona moa no tokony hanenjehany ahy amin'izany? Koa iza no mahalala e? Fa za aloha nitondra voan-dalana kely ihany ato a! Fa tsy an'azy a! An! Inona ilay izy? Inona izany? Vato. Ahoa izany jereko? Olety a! Sao dia mba ahitan-doza itony zavatra entin'ny lahy itony? Tsy ahitan-doza izany ireo ry dada a! Hay, toa beryl, beryl ity. Jereo ity maitso ny mangavana be. Tsy haiko aloha izay anaran'ireto e! Reto izany mety lafontsika firy milliard? Izy kosa aloha tsy lafontsika milliard angamba e! Fa millions maromaro. Sady ilay namako efa milaza mahita mpividy. Dia, dia, dia ilay naman'i laza koa izany manana ohatran'ireo? Ie. Ny an'iza no betsaka? Ny azy anankiray ihany ka. Hay. Itony izany afenina no tondralesana azy avy any? Ie. De de sûr ve lah hoe tsisy nahita ny tonalina an'io surtout lesy nitsoaka oh le ty ry Franck a! Mana zavatra anie aho e! Aza hitako hisy hanafika ato raha alina. Hum ny ahy tsy izay mihitsiny fa le hoe tratran'ny arakaraka avy any ialahy de zahay aty no mifafa. Tsisy arakaraka hoa zany lazaiko Ka an'i dada. ka ny lalina tany nitsoaka de ialahy aty mitondra vato tonga ato an-trano. Ka Ahoana reo moa ny vato ilalina reo an'izany ny saiko? Reo vato reo anie tsisy mahalala ny fisiany taty amiko e. Hay. Isaorana an'lah zany aloha. Ny karama zany ahoana nafoy ihany? Nafoy ihany ry dada. Ny aina ambony. Marina lesy zany. Ahoana ra Emile? Inona ity to dia mandroso ity fa tsy mba mandondona e? Ka tsy mendriky ny ho dodomina nareo ka, mendriky ny ho kotabana mihitsy aza. Calme ihany aloha e. Ah ka tsy rariny ny zavatra ataonao rangaha ty a! Aiza aloha ny karaman-janako aiza alohan'ny hiresahana? Aty an-tranoko anie ianao io e. Fantatro tsara mihitsy izany. Sao dia averinao feno etsena ary Za ianao? koa manana ny marina. Aiza ny karaman-janako aloha dia miala aho. Anontanio izy ko. Anontanio izy ka, efa nanontaniako izy fa tsisy karama nomenareo azy taty nefa nampiasanareo fotsiny izy, izany ve dia mba ho rariny e? Nareo tsy maharitra ampiasoan'ny boay kely ankehitriny ko. Hum. Ny tena marina saika ho vonoin'ingahy izy. Saika ho Inona? ataon'ingahy sorona. Ie. Ary tsy voiziny nataonareo sorona tato fa efa be dia be fa nareo anie hita loza amin'io famonoana olona io e. Ianao mihitsy no hita loza amin'izany vavanao izany manendrikendrika olona. Mody miseho mpivavaka nefa ny mandevina salaka fotsiny. Ha, vavanao raha Richard a. Ary tsy vao za mahafantatra an'izany fa mahafantatra an'izao daholo ny fiaraha-monina hoe nareo mpanao Asivo sorona. porofo rangaha ty a. Misy porofo moa izany raha tadiavina ko. Dia ilaiko mihitsy izany ko, asivo video raha misy an'izany. Hum, olona ve dia tsoka tsoka fotsiny tany hanavotra aina raha tsy misy ny Ny antony? hadalana e! Olona Dia efa zanako lehibe. ao mihitsy no tsy mahary boky eny. Ah, fantako tsara ny zanako rangaha ty a. Hum, tsy rariny matoa izy mitsoka Fantatrao izy ko ny ohatran'ireny. karama aza tsy hitanao. Odry, ka tsy nomenao izy ko. Ss. Mba fantatrao moa fa nitsoaka anie ny zanakao niala tao e. Fantatro tsara fa nisy ny antony matoa izy tonga any amiko. Sady nangalatra ihany koa. Hay! Averinao hoe vato firy millions no entiny any? Za tsy te hanarakaraka fotsiny noho ny fihavanana. Olona mitsoaka mitari-dositra zany rangaha tony akanjo eny an-kodiny any saika tsy tonga any tany amiko a! Ka mangalatra ko! Zay ihany no averinao eo. Mangalatra raha tsy mangalatra ve izy hitsoaka e? Ka ary ianao mamono olona manao ahoana? Vonoiko izy ko hitanao velona aty. Henoko daholo ny tantaranareo tato e! Hoe naka zazakely natao sorona dia iny aloha nalefa tany. Hatramin'ny anaty tomobilanareo ary maimbo be misy alefatin'olona. Tandremo dia tandremo ty vava sao dia mba higadragadra fahatany. Apelina indray mandeha anie dia migadra ianao e. Ianao izao no tokony higadra amin'izany ataonao izany. Hein! Aty an-tranoko ianao, ianao indray no ohatran'ny mivovoa aty amiko Misy aty. farany rangaha ty ny atao rehetra fa sao dia mba tratran'ny miseho azo tratran'ny aloka amin'izany toetra izany a! Mba misy hasiny ny ain'olona fa tsy atao ohatran'ireny hoe mandatsaka aina akoho ireny dia Misy izay vonoina. antony rangaha ty matoa anay mangina, tsy hoe resy akory anay. Zany hoe mba niandry anareo ihany vao tonga hoe mba nandalo nankany nefa toa tsy nandalo e! Inona no tokony ho andehanako any, izy nitsoaka indray aho indray no andeha ho any, izy no tokony ho ankaty hiala tsiny. Ny fahatahoranao no lehibe indrindra. Inona no atahorako anareo? Fa za miteny aminao fa sao dia mieritreritra anao hoe ianao sy ny volanao dia hoe hoe havitanao hatrany hatrany ny vola. Dia sao dia mieritreritra koa elah fa misy dikany amiko e! Alevinako indray mandeha elah fa dia miteny amin'lah. Hay! Dia avoakan'lah koa zany ny marina fa tena mpandevon'olona lisany e! Neny avoay le alika e! Ho dia very lafa matahotra an'izany koa ary aho. Mijanona eo elah ry lahilahy ary e! Aia fotsiny ny volan-janako aloha dia handeha aho. Mitohy aho mbola ho hitan'lah eo. Misy fombom-bao anaty dabapako ao dia izay ho entina e. Tsy vanona elisany e. Tsy vanona, ary mbola ho hitan'ny lesany eo ny hanjo an'lisany Ian tsy kelikely. vanona zaza ialahy. Vita hatreo ny mampihavana. Fa nga moa anay nananavana an'lah? Sady fantako ny tantaran'i dadabe an'lah sy ny rain'lah e! Ohatr'izao ataon'lah zao ihany mpanankarena an'ireny. Aza tonontononina le tim ato fa mandrary mievina. Aleonay lesy miaina amin'ny zavatra madinika madio toy izay miaina amin'ny zavatra maloto be amin'ny harena lesy ohatran'io a! Elisany zao no tena maloto sady mandoto trano ato ka. Ndao rangahy ty fa mandeha zany a! Renareo teo. Vilany mitongilana. Ireo lalaon'ny tantara, Eva, Simonette, Sahondra, Eddy, Tahiry, Hery ary Solofo.